toy ny fanamafisana ny fampitaovana. Fa efa miresaka tsena izay ihany isika niteraka resabe tato ato indrindra moa tao anatin'ireny tambazotra tserasera ireny dia niresaka fitaovam-pandrefesana antsoina hoe kapoaka izay anisan'ny fitaovana miasa be eo andavanandro ny mponina eto Madagasikara. Nisy mikasika izay indrindra sy ny fanazavana entiny eo anivon'ny ministera ny varotra mikasika ity resaka kapoaka ity no arahantsika tao anatiny ity fanadihadiana manaraka ity izay hoentiny namana Jemima Ray Daniel. Kapoaka fitaovam-pandrefesana iray isan'ny tena ampiasain'ny tontolon'ny fifanakalozana sy ny sehatra ara-barotra izy amin'izao. Tsy mbola misy anefa ny lalàna tena manome lalana ny fampiasana izany ary mbola tsy ara-dalàna ihany koa ny fampiasana izany kapoaka izany. Entina hiarovana ny mpanjifa sy alàna amin'ny osoka dia hiroso amin'ny fanatsarana io fomba fandrefesana io ny eo anivon'ny ministeran'ny varotra. Ny zavatra ho ataon'ny ministera mahakasika ny resaka hoe fitaovam-pandrefesana sy fandanjana dia ireny moa izany anisan'ny tafiditra anatin'ny hoe hetsika fiarovana ny mpanjifa. Izany hoe raha miteny baiko moa izany ireny dia antsoina hoe métrologie légale. Eto anivo ministera ny varotra dia misy sampandraharaha anankiray izay misahana manokana ny amin'ny fikojakojana an'ireny sy fanaramaso an'ireny izany mba tsy sanatria avoan'ireo mpanjifa izany amin'ny resaka refo na lanja. Araka ny fahafantarantsika moa izany dia ny kapoaka izay resantsika eto dia efa tafiditra tanteraka ao anatin'ny fitaovana izay kirakiray ny fanakalozana moa izany amin'ny raharaha ara-barotra eto anivon'ny firenena malagasy. Dia ilay ho atao izany dia hojerena izay fomba mba hanatsarana an'izay fikojakojana ny fomba fandrefesana anankiray iny mba tsy ahavoan'ny mpanjifa. Marihana matsy fa raha ny zavatra hitantsika amin'izao dia samihafa daholo ny fandrefesana na ireny kapoaka ampiasain'ny varotra ireny. Ary misy ara moa dia tena raha mamatra vary amin'ny kapoaka dia raha ny tena marina mety manodidididina ny 3.5 eo na 3.5 eo ilay izy. Dia izay zavatra izay nefa tena miovaova be mihitsy arakaraka ny habe an'ilay kapoaka. Dia tsarovy tsara fa raha ataontsika hoe mba mieritreritra ny mpanjifa fa raha mividy izy varo matetika anaovantsika an'ireny ray kilao dia raha latsaka be izany ilay izy dia vomafy izy. Dia noho izay anton'izay indrindra no mieritreretina izany hoe io kapoaka io satria efa tafiditra ao amin'ny andavanandro mpiainana ifanakalozana eto anivon'ny tsenantsika na eto Antananarivo renivohitra izany sy ny manodidina na any amin'ny faritra ihany koa dia tsara apetraka amin'izay izany no hoe ahoana marina ny tena refy izay ataontsika hoe tokony ho izy ara-drariny ny amin'ny resaka kapoaka io. Ny entana rehetra matetika no ampiasana ny kapoaka fa isan'ny ampiasana izany isan'andro ny vary. Isan'ny nitondra resabe tato ato ity resaka kapoaka ity sy ny fiakaran'ny vidim-bary. Ny teo anivon'ny ministera dia nanambara fa tsy fepetra mikasika ny fampidinana ny vidim-bary akory ny fepetra andraisina momba ny fanatsarana ny fomba fandrefesana na ny kapoaka fa entina kosa anatsarana sy hitsinjovana ny zony ny mpanjifa. Tena le mpanjifa mihitsy ny tsinjovana. Rehefa miteny izy hoe tokony mamatra fefany na kapoaka na zao aloha dia tokony mitovy izany hoe iny ekivalan'ny vola izay alohany ao anatiny izy fa tsisy ifandraisany amin'izay vidim-bary mihitsy ilay izy fa tena hoe fiarovana ny mpanjifa izany ao anatiny mba tsisy nosoka indrindraindrindra ao anatin'ilay fifanakalozana. Tsika nge mara mahita kapoaka izany nge misy manisy misy ilay vody kapoaka iny dia asian'olona zavatra indray ao ambany eo. Araka izany dia tsy midika akory fa ovaina na akelezina na lehibe azina ny kapoaka fa tokony tsisy intsony ny osoka. Raha vary ohatra dia tokony hitovy ny kapoaka ampiasain'ny fifanakalozana rehetra ka ho 3.5 kapoaka ny iray kilao ary tsy tokony ho latsak'izay mba tsy hahafaty antoka ireo mpanjifa.